Madagascar is one of 3 countries with the widest variety of mineral resources in the world. It ranks 7th worldwide in terms of attractiveness for mining investors. The Rio Tinto QMM company extracts ilmenite in the region of Fort-Dauphin, a town located at the southwestern tip of Madagascar. It plans to export 750,000 tons a year of ilmenite and 60,000 tons a year of zircon, starting from 2009 and for over 40 years. Rio Tinto QMM has deposits of close to 2,000 hectares in Mandin, in the rural commune of Ampasnapon, which is located 7 kilometers north of Fort-Dauphin. Ampasnapona regroups 3 fuktan of 9,800 inhabitants that mainly live off fruit trees, woodwork and mattings. A conservation area called Mandena is also located within the commune. Nanomboka tamin'ny volana janvier 2008 zay nanomboka nandray niasa tato amin'ny commune. Dia nataonay ny sensibilisation teo amin'ny fanaovana ny hitratany sy ny hitratrano. Dia nataonay ihany koa ny facture tamin'ireo orinasa lehibe izay misy eto amin'ny commune, mpitrandraka fasimainty izay navita fa construction lehibe dia nalefanay ny facture tany amin'ny QMM. Tonga koa ny be tena nampy anay hamolavola zany mikasika ny fomba fitantanana famolavolana ny teti-bola primitif zany na budget primitif. Dia tamin'izay fotoana izay fa nanao ihany zany ny teo aloha zany fa nisy budget primitif tato nefa rehefa nijerenay dia tsy mba nisy investissement mihitsiny ary tsy nisy hoe mifampidirana recette propre ho an'ny commune. Dia zay zany nahatonga anay hoe nirectifievanay le izy satria rehefa nivita ny formation mikasika ny rehetra dia tokony hisy fidiram-bola lehibe ho amin'ny commune arafana manao resaka investissement zany. Dia nanapa-kevitra zany zaho tenako manokana zany sy ny membre d'exécution teo amin'ny commune zany hoe inona no ataontsika dia hoe hanao tsena. Dia jerena koa ireo lakilasy ratsy ireo dia nataoko koa zany zay hoe aleontsika hanao lakilasy. Dia ohatran'izay koa ny tranombokin'olona hoe aleontsika hanao tranombokin'olona koa mba hivorian'ilay olona zany rehefa avy ny fivoriana. The World Bank organized a national workshop on social accountability, of which the participatory budget is a tool, in Fort-Dauphin for mayors and civil society. The workshop was followed by trainings for the mayors on the participatory budget in Durban and in Dakar. Ka ny fiveriko tany Durban zany tena nandalina mikasika ny budget participatif dia tena tapa-kevitra zany za fa tena hitako hoe fomba anankiray entina mahomby zany afana hitondra hitantana an'ity commune ity zany hoe amin'ny fomba mangarahara avelo mihitsy ny vahoaka zany hametraka ny zavatra tiany, hametraka hoe azo am'izay zany izy afapo am'izay vola miditra hoe kay ohatran'izao kay tena avy mihetahetana tokoa ny nataony satria zay manko ny tena olana zany amin'ny raha hitako amin'ny fitondrana rehetra kapobeny hatram'izay zany. Dia na dia efa vita zany ny budget primitifnay izay efa nandalo contrôle de légalité dia nataoko amin'ny fomba fahazahoako anazy zany hoe ohatran'izao ny fomba atao amin'ity fanaovana an'ity teti-bola efa rombony na budget participatif ity. Navoriko ny sokajin'olona rehetra teto tanàna zany. Dia teo zany ampifidianiko ry zareo hoe ekenareo ve ity. Dia tamin'izay zany dia nisy ny safidiana, nisy ny fanangana tana, nisy ny fifidianana zany dia ny ekeny zareo zany dia hoe ny lakilasy satria ny lakilasy taminay taty mbola ratsy daholo zany. Fa ny tranombokin'olona zany dia nilaviny zareo teo hoe mbola tsy lahara-pahamena anay zay fa mijiro sy rano ny lahara-pahamena.
ka zay moa gny rasy tamy taloha hevitry ny estimaire avao zany gny natao zay tianay natao zany ka mety zalanao an'izao hoe bureau gnovako kanefa sy zay gny tian'ny vahoaky de zay nahasara anazy am'izao vaovao zao hoe le vahoaky misy manany gny etaetany. Zo budget participatif zao seky sy mifagnalavy sa gn'atao ho fagnina mifagnentana amin'ny fomban-drazantsika an'io ary sy sarotsy amitsika gn'ampiasa anazy. The objective of the Projet de Gouvernance des Ressources Minérales, or PGRM, funded by different donors and by the Malagasy government, is to enhance the transparency and the governance in the mining sector, to support the decentralizing of mining activities, to promote private mining investments, and to support mining communes. Voalohany zany ny asanay aloha zany manao recensement hoe inona daholy ny tombontsoa tokony hiditra amin'ny commune. Voalohany zay. De avy eo ampina le commune zany hitaky an'le tombontsoany le etra zany. De rehefa avy eo izy ampina hitantana an'le vola fa tsy avela mandeha fotsiny izy. Rehefa avy eo dia nanao le fomba rehetra ahafahana hoe ampidi-bola tamin'ny commune zahay dia tany anisan'izay zany hoe ny fomba ahafahana hitaky nytiky permis de construire ny QMM aty satria raha tena nijerenay zany tena hoe vola lehibe tokoa raha ahafahanay hanatanteraka an'ireo tetikasa rehetra zay vinafinanay agny amin'ny 214 millions d'ariary any ho any le vola. Nanao relance indroa zany zahay dia fahatelony amin'izay zany dia niaraka tamin'ny région zany somary mba niteny kely an'ny QMM zany satria ny salasala be ihany QMM zany hoe fomba nahoana ny hitantananay le vola satria be ihany le vola ny commune mbola tsy ary nitantana an'izay vola be zay zany dia hoe raha tsy nazava tsara taminazy zany hoe zahay nefa manana n'ity budget primitif ty zay nilanina tamin'ny fomba hoe teti-bola efa rombonana ny rano tamin'ny vahoaka zay izy vao tsy nisalasala dia nandoa amin'izay zany rehefa tamin'ny volana septembre. Les ristournes qu'on doit payer autant au niveau des permis de construction ou lors de l'exploitation, pour nous, QMM, bon, c'est beaucoup d'argent qui revient aux communes et c'est très important que cet argent-là soit bien géré parce que c'est ces montants d'argent qui vont permettre le développement aussi des communes et même aussi de la région parce qu'il y a une partie qui vient à la région. Et donc on a tout avantage à ce que les gens soient impliqués dans ce processus. Dia hanatanteraka ny fodrafitrasa rehetra zay nieritreretina ho tanterahana ato amin'ny commune zany zay dia satria mbola maro ny taratasy karakarana zany amin'ny resaka appel d'offre isan-karazany dia tamin'izay fotoana zay zany hoe aleo aloha ampidirintsika any amin'ny banque ty vola tiky mba azahoantsika intérêt kelikely satria na rehefa nagnotany tamin'ny banque zany zay hoe pour 3 mois dia eo amin'ny 2 millions d'ariary eo zany vola azy dia zay 2 millions d'ariary zay tena zava-dehibe mihitsy ny ato aminay amin'ny commune. During the development of its 2009 primary budget, the PGRM, in cooperation with the SAHA program, supported the Ampasnapona commune in its implementation of the participatory budget process. Tamin'izay moa zany rehefa hoe nampahafantarana ny vahoaka le mikasika ny budget participatif dia nifidy olona anankidimy zany ry zareo. Dia nefa rehefa le olona anankidimy avy eo zany igny navelanay zany niaraka tamin'ny vahoaka teo nifidy zay lahara-pamenany tamin'ny vahoaka satria za zany dia nana initiative personnelko zany hoe tsy hanatrika an'igny amin'izay zany le olona mba tsy hatahotahotra hiteny zay tiany teneninao zany dia avy eo regny délégué regny zany mitondra ny etahitan'le vahoaka amin'izay aty anay amin'ny commune. Sika amin'ny commune ato zany nieritreritra hoe hampito-bola agny ho agny amin'ny 500 sy 700 tapitrisa ariary any ho any zany amin'ity taona 2009 tiky. Dia zay moa zany 700 zay zany hatolotra anareo fokon'olo zany ny andaharatsika ny laharam-pahamehanareo zany hanatanterahany laharam-pahamehanareo. Fa ny 20 kosa zany apetraka ato amin'ny commune zany mety hagnampihagny fonctionnement-nay io dia mety hanaovagna investissement zay tadiavinay ato amin'ny commune avao koa zany nefa misy fiatraikany avao koa any aminareo mifokotany agny zany. Ka miangavy ny solo tena ny délégué kiraidraiky aminareo zany hitsangagny dia sampy hitono zany hoe ny zavatra voafidy tagny amin'ny fokotany misy anareo kiraidraiky aby. Lara-pahamena amin'ny fokotany Ampasinampona dia reto avy. Voalohany barrage ny Lakandava, faharoa barrage vaovao ny Betaligny, fahatelo ziro sy rano amin'ny hôpitaly,
fahaefatra tragno folo. Ny lahara-pahamiana aminay fokontany Ambaniala, barrage, lalana zezika, trano fivarotam-panafody, sena. Misy telo ny fokotany samby manana lahara-pahamehana daholo dia eo amin'izay zany zay vao hoe inona ny hataontsika ahafahantsika hoe handahatra koa zany hoe ny tena lahara-pahamehana aminareo fokotany anankitelo dia ny safidianay anazy zany hoe ny hamaro n'ilay olo mahazo tombotsoa aminy zany. Zahay Ambaniala nananao an'izao hoe marom-poniny zahay lakandranony Nangosora ivo. Barrage Nangosora satria manompo olondreo zay fokotany Nangosora io tianay aloha amin'ny barrage io. Firy zany ny fokotany azony Nangosora? Fokotany Nangosora io ro fokotany azony io mahazo an'zareo mangaiky tompony io aby. Dia mety firy zany ny olo mahazo tombosoany aminazy? Maro olo mahazo tombosoa aminy ao maheriny ro 100 ponina. Marobe zany ny tantsaha tonga eto aminay eto mitaraina amin'ny resaka amin'ny tany. Misy satria le tany lova zany ny tany avy miray aman-dreny dia miady le taranaka aty afara zany amin'le fizarana an'le lova. Dia ohatran'izay koa ny ato amin'ny QMM koa zany marobe koa ny olona tonga ato aminay hoe tanay nalany QMM, tanay nalany QMM. Rehefa misy projet amin'ny toerana anankiray dia maro mazava loatra ny olona tonga eo amin'ny toerana na ny vahiny tonga eo amin'ny toerana. Reny vahiny reny anefa dia tsy maintsy tady toerana hipetrahana izy, tsy maintsy tady tany hivelomana izy. Dia manoloana an'izay indrindra dia ny sokatra tsy maintsy apetraka any amin'ny legiser foncier amin'ny fitantanana an'izay tany izay mba ahafahany tantsaha sy ny olona maka sy mikarakara an'izay tany izay ka ahafahan'le service foncier ihany koa mamoaka ilay ataontsika hoe certificat foncier na fanamarinana ny fanana tany sy ny fananany an'io izay zavatra rehetrarehetra eo ambonin'ny tany io ka mba ahafahany voalohany indrindra miaro ny fananany. Navoroko ny vahoaka dia teo zany dia resy lahatra daholo izay olona nanatrika teo satria ny domaine mihitsy ny nanazava, ny tompo mihitsy koa nanazava hoe mikasika n'le fananantany zany ary ny tombontsoa ho azo raha ohatra ka hoe tafatsangana zany le bureau fotony fananantany aty amin'ny commune. Ka na dia efa vita zany tamin'izay le programanay rehetra mikasika n'le andanenan'le vola dia nampiderinay additionnel zany mikasika n'io fanaovana guichet foncier io zany. Donc il n'y a aucun terrain privé qui était sur le site de Manden. Donc c'est un site qui environ 2000 hectares. Et donc le terrain, c'est une utilisation temporaire. Donc on a un bail amphithéotique pour l'utilisation du terrain. Et il y a bien sûr quelques occupations par des gens des deux communes par rapport à des terrains d'agriculture, des petites plantations, des choses comme ça. Donc les ententes ont été toutes signées l'année dernière. Et donc voilà. The implementation of the participatory budget process not only generated the achievement of the population's priority projects, but, most important of all, the motivation of the latter to participate in the development of the commune. Tianay satria hitanay drasy tena soa mandray anay apahasora ny numéranay fa satria tsy misy raha finifininy fa draha resaka ainay ampiaby maso. Vita aby tateza. Ireo zavatra izay hotokanantsika androandreo dia ny EPP sy ny guichet foncier. Tsy nataonay mpanjavatra koa nefa ny asa izay nataon'ny fokon'olo, ny tatadrano sy ny lalana Ambaniala. Ka nataonay ankinisany hotokanana koa zany androany mba nifanomezan-danja an'ireo fokon'olona izay nazoto ny asan'ireo asa izay tsy nandoavam-bola fa tamin'ny kirikony zareo tokoa nanatanterahany azy. Miasa mafy isandrena Ambaniala. Fahasambahoaka communauté tahaka nanavitrango fokon'olo niho fevrier dia nandray azara ny fokon'olo maimay poa sisy karama. Dia nanao trasena roa
de ny vahoaky nandray anjara amin'ny fagnamboara vakazo de tsy nisy ariary na ino de ny fokon'olo zany ny vano hazo boka reo aby da salaka amizay koa zany ny lalanagny agny amin'ny fokotany isaisany andrase sy matigna ko dade fanare soagnanay ngarabe tafa veny ngatan malube silano endri Sy misy andaminy te sy misy raha vola zany fa resaky ty mangarahara ty zany niboahan' le fifandraisany io. Resaka amin'ny teti-bola farimbonana io zany fa tsisy vola hoe misy karaha. Vitan'ny maire aby zay raha rehetrarehetra any amin'ny commune ety. Da mazoto zay mandoa hetra aminazy. Tafapetraka soamatsara ny demokrasia feno ny mangarahara ka izany rehetra zany dia ny entiny mpentanàna vaovao ankehitriny. Marisiky ny vahoaka satria hitany antsipiriany fivoahany ny vola na dia ny remblanja aza ambarany bentanàna atao tatitra ny vahoaka. Taka amin'ny afisy Agnarabe. Isapokotany. Misy aby na amin'ny lalan'igny. Amin'ny lalan'igny da misy aby. Fa ny tamin'ny taloha da sy nisy an'izay tsy misy zavatra fatany vahoaky. Ny raha commune ato fa mandeha avao ny vahoaky. Da moly avao ny vahoaky sisy raha fatany. Fa amizao napahafatany vahoaka aby ny raha amin'ny commune zay ny mahatonga ny commune ataony ny vahoaka amizao ny asa ataony ny fokon'olona amizao. Tsy misy melangala zany ny fokon'olona. Tonga ny fotoana zay anaovantsika nitaritra ny mikasika ny teti-bola ato amin'ny commune fa alohan'ny anaovantsika an'izay ngamba mba tiako fantatra hoe iza iaby ny présent complet daholo ve ny délégué ny ampasinam-poana? Andeha mamory ny fokon'olo ny délégué da mahazo ny tatry ny tigny fogny tahitapony vahoaka zany de mampinday koa magnampifoany commune etiky. Ohatrany misy fanontaniana madame satria ny volan'igny zany tamin'ny mois de juillet mois de juillet izy ohatrany raha fito tapitisa amin'ny mois de août io izy 400,000 tapitisa ohatrany raha nidangana be ny vola ny voaka tamizao amin'ny laniany. Tamin'itiky volana août ty zany nanomboatsika ny vidy ordinateur ny vidy an'ireo tena ohatrany mampagnano ny saim-bahoaka zany tena hitako mivelatsy ny sain'ny vahoaka eto satria da tena zany filazako anazy azony sara zany ny fitondrasana anazy ary da tena tiany vahoaka koa zany izy nagnaivany mangarahara satria sy nady même 5 francs zany tena hitany mahaso aby hitany vola mivoaka hitany vola miditra araka ny hitatsika ny amin'ity détail ty aby zany ny dépense rehetra. Ravoravo ngapasy bitable la classe. Tsy lanany ka na belana nenay. Zagna naramera. Hanao chèque daholo soa. Zay mahita zany fa mety io ary tokony toizana ary tsy tokony hijanona amina fahatra anakiraiky io fa raha hita fa mahomby izy ary ohatrany hoe ny inona zany ny indisy rehetrarehetra manambara fa mahomby le zavatra de tokony aparitaka anatin'ny commune zay didianay farafaharatsiny koa raha hitatra eran'ny Madagasikara moa zao maika tsara. Fandraisana anjara efa nataon'ny QMM tato dia maromaro ihany. Ao aloha ny trano dokotera, trano vato UEPP ato amin'ny fokotany Ampasy. Dia ary amin'ny fokotany Mangaika misy ny CEG. Dia ivelan'izay dia ao le canal any Betaliny. Misy ihany koa fandraisana fanofanana ny tanora tsy hanasa tato, fampianarana azy hanefy. The concerned region and communes will benefit from the export commissions of Rio Tinto QMM that is exporting ilmenite and zircon for the 3rd year. The Ampasinampura commune and the region are getting ready to properly manage the commissions. Ny anjarany fotsiny dia hoe mba tsy ho natokana na vitsy no azo tombosoa fa mba ny commune rehetra ato amin'ny faritra izay tsy azadino fa mizaka ihany koa zany fetrekany
ny fisiany le tetikasa hoavana io fa tsy hoe le commune hitrandrahana fotsiny no ataontsika hoe zany hiarany côté négatif nireo zavatra reo. Tsika zany rehefa nijeregny zany dia hoe mety tsy tafiditsika zany tiky vola zay nieritreretintsika ho ampidirina amin'ity 2009 ty. Zao fa misasaky ny taogny mbola tsy tafiditra avao ny vola. Fa mety hapiditra zany tsika toato mety eo amin'ny 70 millions d'ariary fotsiny na 100 millions d'ariary. Nefa raha magnenty zany zaho ny ty laharam-pamenatsika tiky barrage 100 millions d'ariary. Donc tsy ho ampy mihitsy ny volantsika. Dia hagnotany anareo zany zaho satria tsika fa eto avao hoe ino zany ny hataontsika voalohany ka amin'ity vola tsy ampy tiky zany. Da ny zavatra mbola tsy vita zany ny kanalinay any Ambarikandanio miaraka amin'ny akoka. Ka tapany io zany vita ko mba manakory mangatay mba vita zany le asa eo. Le vola kelikely vidin'ny akoka Barkanda zao 25 millions d'ariary. De nefa le tsenatsika zao tena mbola tsy misy tokotaniny zany izy eo. Ka juste hevitra atsipy koa satria mbola agnatin'ny laharam-pamena aby zay dia zay tapaky ny maro eto avao zany. Any président conseiller. Mana madame Raquel mivola tokony eritreretra apetraky zany eo tokony mitariky pompe jusqu'agnagny hôpital. Na sia mitariky mividy fila hatreto araky akaiky ny vola mapetraky zero agnany hôpital. Tena hevitsiko zany dia tokony ho nahina amin'ny sena le vola zay tokony hampiasany sy aby. Za zany raha fa sy ampy ny vola dia ny fotodrafitrasa zay ampiny amin'ny resaka famokaranay ka aloha satria ndreo ny sena io vokasy mandeha sena fa sy ny tragno be mizolazoala fotsiny. Io zany ny tokony eritreretra hoe drainage na barrage io zay zakany vola amin'io atao. Ny raraka fahazahoako anazy zany tsika zany fa mana-tsena provisoire avao eo. Mbola tsy dia mamaiky zany tsena io raha amiko zany. Raha fahazahoako ny resakinareo zao. Fa ny tena zava-dehibe dia hoe ny tambarasika fokotany dia le tragno findesany garde malady miaraka amin'ny jiro sy rano ny hôpitaly. Ao zay? Zay zany. The application of good governance at the commune, region and government levels constitute the basis for genuine development. The mining resources are not inexhaustible, and it is the development they lead to that needs to be sustainable. Ny fomba fiasa zany amin'ny aorianagny zany araky ny fahazotoan'le mera magnaraky ty isiny ty asa zay ataon'ny mera raiky tiky zany. Fa ny etaetanay vahoaka zany dia ho retirety eto zany mera eo. Raha ataogny tombatombana amin'ny budget primitif moa agnarany be mivola tokony hiditsy amin'ny commune raha fa tsy mitavandra regny KMM regny zay fa mahazaka tegna tsara tsy maintsy handroso tsara ny commune. Mieritreritra zany zay mba tena hoe fo mpamokatra voankazo azahoandrana zany ny atem-pasinam-poana satria fisian'io port io à Fort-dauphin zany dia hoe sahala amin'ny hoe possible zany hoe ny hisian'ny lalam-barotra zany mikasika an'izay fanondranana voankazo zay zany. Pour moi, tous les revenus qui vont être générés ou les ristournes qui vont être payés au fil des années, je pense que c'est un investissement que les communes doivent voir à long terme. C'est-à-dire qu'il devrait y avoir peut-être une partie qui est mise de côté pour le développement futur. Latandrany piso egny zay latasimo agny. Taloha efa ratovay nivarotsy kafe naondrana andafy egny. Taloha efa ratovay nivarotsy sakay. Nagneza aby zao raha zao. Nilevinagny koa. Fo azitsika ndraiky. Fa indro misy poro ho, misy ranasambo afaky hagnondranatsika ananjay. Dra asika tiky ny boly, olo mahay nizaka. Isika mitataky manjeragny vy. Nuo sika te hivoasy ampitombo sika ny voly sika efa vonona amin'izany ny fanjakana hagnampy asika. Dia zay zany tanjona commune matanjaka manana ny fampidiram-bolany anazy manokana dia amin'izay fotoana zay le mine zany mba zavatra investissement fotsiny no ampiasaina aminazy. Tena mampitombo ny fidiram-bola eny anivon'ny commune ny fitrandrahanareo arenan-kibon'ny tany misy ao aminy toy ny fasimainty aty amin'ny faritra Anosy vokatry ny fandoavan'ireo orinasa mitrandraka ny tamberim-bidy avy amin'ny vokatra trandrahana ho an'ny commune sy ho an'ny faritra. Mila miatsara manaraka an'io
fitombon'ny fidiram-bola ao amin'ny commune io ny fomba fiasa sy ny fomba fitantanana mba hampaharitra an'le fandrosoana. Teti-bola ifarimbonana dia anisan'ny loha hevitra iarahan'ny samiasa amin'ireo commune miara-monina antoka aminy any amin'ny faritra iasany. Nahitana fiambiazana tokoa izany na teo amin'ny lafin'ny fomba fiasa na fiatsaran'ny fidiram-bolan'ny commune. No rehetra ekefireo dia namaly ny fangataham-piarah-miasa avy amin'ny PGRM antsa ka nampivelatra fiarah-miasa momba n'ity teti-bola ifarimbonana ity tany amin'ny commune faritra Nosy izay voakasiky ny fitrandrahana harena ankibon'ny tany. Ny andraikitry ny sa tao anatin'ny fiarah-miasa moa dia ny fanohanana ara-teknika. Yo.